Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oh, double action, spray insecticide, la plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Beurre Montfleury, Manulcianoni le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Finaritra tafahoana aminao mpanaraka ny fampalalam-baovao ny le JT indray ny tenako amin'ity alakamisy fahatelo ny volana Jona araka amby 24 ity. Manasanao ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny faran'ny reto ary ireo lohatenim-baovao. Lapatelo ao anatin'ny faritry ny rovan'i Madagasikara no hoavaozana araka ny filan-kevitry ny minisitra ny trano mahitsy alafanjaka ny lapa manampisoa ary ny lapa tranovola. Tsy misy ny fitaleavan'ny serasera eo anivon'ny fiadidian'ny Repoblika Intsony Rakoto Mangarina misy olo-toerana azy Irajoely Sosoatina. Tsy ny Covid-19 hoy ny Conférence des Travailleurs de Madagascar no antony mahatonga ny faharisarisan'ny orinasa amin'izao fotoana. Abaribarin'ny coronavirus ny tsy fanahana paika sy tetika entina mampandroso ny firenena. Tsy miova ny daty hanatanterahana ny fanadinana CEPE sy BEPC araka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ao anatin'ny fanomana ny lazahadina ho ampiasana amin'izany ny tompon'andraikitra. Any Afrika Atsimo, olona roa akaiky ny ministry ny fahasalamam-bahoaka no voasaringotra amin'ny fanodinkodinam-bola mifandraika amin'ny fandaniana sy fampiasam-bola nampiasana tamin'ny fiatrena ny coronavirus manao ny fanadiadina ny rafitra manokana mpanadiady any an-toerana. Araka ny efa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia ho asipanarenana indray ny lapa miisa 3 ao anatin'ny rovan'i Madagasikara. Araka ny filan-kevitry ny minisitra omaly avy amin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina dia ny trano mahitsy alafanjaka, ny lapa manampisoa ary ny lapa tranovola raha ny fanazavana dia farava tanteraka ireo lapa ireo ka izay no antony izay fanarenana izay tsy misy ny maharatsy izany raha teo hoy ny mpampianatra mpiaroka tafaresaka taminay raha atao tsy mifanalavitra amin'ny endriny hatramin'izay ihany. Fanampanazavana mahakasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny Idôle Farakotoniana. Efa eo andalam-pahavitana ny fanamboarana ny lapa manjaka miadana. Ny amerina amin'lohan'ny ireo lapa maromaro hita ao anatin'ny rovan'i Madagasikara fa iny mihitsy no tanjon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Ka nankatoavana tao amin'ny filan-kevitry ny minisitra omaly ny hanarenana indray ny trano mahitsy elafanjaka, ny lapa manampisoa ary ny lapa tranovola. Isy ny fanamboarana, fanananganana indray ny lapa manampisoa sy ny lapa tranovola satria potika tanteraka tsy misy intsony ireo lapa ireo ankehitriny. Ny fototra sisany mbola tazatazana eo vatovato kely fa raha ny tena izy dia tsy misy ninina ao raha mitsidika any anaty rova isika. Raha nambarany mpampianatra mpiaroka iray tafaresaka taminay mahakasika izany. Tsy misy maharatsy ny fanavaozana ireo efa simba hoy izy. Saingy tokony tsy atao mifanalavitra amin'ny endriny mahalapa azy hatramin'izay kosa ireo lapa kasaina ho asipanarenana ireo. Azo atao tsara mihitsy ny mamerina ary manome lanja indray andreo vaky ireo fa tsy maintsy maneritra le hoe adikako amin'ny teny frantsay izy hoe authenticité. An'ilay izy marina fa hoe mety le authentique zany tsy tena hoe verina tena endriny taloha
efa misy fomba fanaovan'ny technicien amina resaka musée sy na sy hoe fanarenana ny resaka vakoka efa misy fomba fanaovana an'izay manokana ary efa fantatry zareo zay ohatrany ahoana maro ny vakoka eran-tany efa atao ohatra zany hoe zany le efa teo no averina amin'ny endriny zay arahana tsara ny fipetra rehetrarehetra mahakasika an'izay. Mahakasika ny kianja masoandro kosa na ny Colisée izay fotodrafitrasa vaovao natao anatin'ny rovan'ny Madagasikara efa ny 9 isanjato no vita ankehitriny. Ny fotoana mety ahafahana manao fampisehoana sy ahafahan'ny olona miverina mitsidika ny rovan'ny Madagasikara indray sisa no andrasana hoy ny tale jeneraly ny Kolontsaina. Vaovao mahakasika ny fanatanjahantena kosa indray mpilalao baolina kitra 5 no nambarany Federasiona Malagasy ny baolina kitra fa tsy ho tonga anatrika ny fampifondronana ataony herinandro ho avy izao ny 7 hatramin'ny 12 Jona. Ny 3 amin'ireo no voarakitra ao anatin'ny litra navoaka ny mpanazatra ny 2 hafa kosa natevin-daharana ny ekipa amin'ny fampifondronana manaraka. Mbola tsy lisitra farany ireo hiatrika ny lalao iraisam-pirenena iny navoaka ny mpanazatra ny 2 Jona teo iny. Tsy samy manana ny paikadiny ny mpanazatra teo aloha sy ny ankehitriny araka ny fanehoan-kevitra feno aza Ariana sy Stéphane Rakotomalala no mitatitra ny andindin'izay. Namoaka ity fampitam-baovao ity ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra taoriny ny famoahan'ny mpanazatra ny anaran'ireo mpilalao 530 mandrafitra vonjomaika ny ekipa pirenena. Tsy ho avy anatrika ny fampivondronana ny 7 Jona hatramin'ny 12 Jona izao iravelo saora ihany noho ny tsy fahavitan'ny vizany. Miomana amin'ny fiatrehan'ny lalao hatrehan'ny kluba ny FC Fleuricos i William Gros. Manomana ny Ligue des Champions ao Asie kosa irakoto no menjanahary John Badio. Sarotra ho amin'ny fiverenana ao Thailande amin'izao fotoana ny amianara-pahasalamana izao raha makaty Madagasikara izy. Nahazo fampiantsoana avy amin'ny mpanazatra Romain Metanira sy Thomas Fontaine tsy ao anatin'ny lisitra navoaka nefa izy ireo lahy ireto. No mafisy ny federasiona ihany anefa fa tsy ho avy anatrika ny fampivondronana ho avy izao izy ireo. Je serai pas présent pour ce rassemblement. J'ai bien reçu la convocation, mais en fait, j'ai des papiers à faire. Tsy afaka ny anatrika io fampivondronana io ao. Nahareto tsara ny taratasy fampiantsoana fa ao anatin'ny fanomanana antota taratasy miaraka amin'ny klubako mikarakara ny visa amerikanina ho tonga ao anefa amin'ny fampivondronana manaraka. Nanao fanambarana ihany koa Thomas Fontaine nanazava fa tsy afaka ny ho tonga noho ny ratra mahazo azy. Nambarany fa isan'ireo avy izy amin'ny fampivondronana manaraka. Fa itsankilany feno atevitra ny tambazotra an-tserasera mahakasika io lisitra navoaka ny mpanazatra io. Samy manana ny paikady hita amin'ny fahampandrosin'ny ekipa na ny mpanazatra teo aloha izany na ny ankehitriny. Mitondra ny heviny mahakasika izany ity mpankafy baolina kitra iray ity. Nicolas Dupicolo aloha zany efa miteny bon izy ala iny dia niala nefa le bahoaka mpankafy baolina zany zao lasa mizara roa. Misy zany miaraka amin'ny Erika hoe alao io misy nefa mbola nena Nicolas Dupi any tena mikorotana aloha zany izy fa bon efa io aloha zany tonga dia tsofina rano izy hoe bon lazay zahatsa mety dia tsofina rano izy amin'ity resaka éliminatoire-ny mondial ity. Raha ny fampitam-baovao farany anemitra ny fanadinana baccalauréat izay tokony ho hatrehany amin'ity volana Jona ity Irandriamamy Mathias milalao ao amin'ny Paris Saint-Germain ao Frantsa nisafidy ny hiatrika ny fampivondronana ny tovolahy. Vaovao mahakasika ny fivoaran'ny vanan-aretina Covid-19 eto Madagasikara kosa indray niampy 4 ireo lavy ny vanan-aretina Covid-19 araka ny tatitra ofisialy navoaka ny Haino Manjery mpanjakana androany. Miisa 7 ny tranga vaovao tamin'ireo 7 sy 700 nanaovana fitiliana niampy 7 am'zato kosa ireo sitrana somatsara 70 am'zato no ahitana tranga maneho fahasarotana. Fa vaovao mahakasika ny Covid-19 any ivelany kosa indray nahazo fankatoavana avy amin'ny OMS ny vaksiny Sinovac, vaksiny novokarin'ny laboratoire Sinoa voasoratra ao anatin'ny lisitra ireo vaksiny azo ampiasaina. Manaraka ny fenitra takiana rehetra ity vaksiny ity no sady manana kalitao tsara ihany koa fahavalo amin'ireo vaksiny nahazo fankatoavana ny Sinovac, vaksiny faharoa amin'ireo novokarin'ny laboratoire Sinoa, 100 isanjato ny fahombiazana ity vaksiny ity entina iarovatena amin'ireo tranga maneho fahasarotana. Dans la lutte contre la pandémie de coronavirus,
tamin'ny voalohan'ny volana jona nanome fankatoavana ho an'ny vaksiny Sinovac novokarin'ny laboratoire Sinoa vondrona iraisam-pirenena ho an'ny fahasalamana na ny OMS. Vaksiny faharoa novokarin'izy ireo io. Ny Sinopharm novokatra voalohany izay efa nahazo fankatoavana tamin'ny volana ambony. Nampidirina tao anatin'ny lisitra ireo vaksiny vonjimaika afaka ampiasaina ny Sinovac. Taorian'ny fanandramana natao, voamarina fa mahomby sy manaraka ny fenitra rehetra ity vaksiny ity. Mora tahirizina ihany koa izy. Olona 12 taona no mihoatra no afaka manao ity vaksiny ity. Fatra indroa miataona no atao anatin'ny elanelam-potoana 2 hatramin'ny 4 herinandro. De 51% pour prévenir les cas de Covid symptomatiques, mais de 100% pour éviter les cas les plus graves et les hospitalisations. Araka ny OMS, 150 ny fahombiazana eo amin'ny fisorohana ireo tranga misy soritra aretina, 700 kosa raha iarovan-tena amin'ny tranga misy fahasarotana. Na zany azy, mbola tsy voamarina ny fahombiazana ho an'ireo olona mihoatra ny 80 taona. Vaksiny fahavalo tamin'ireo nahazo fankatoavana ity vaksiny entina miady amin'ny valana aretina coronavirus ity. Valana aretina izay efa namono olona manetsy ny maro. Firenena 20 ankoatran'ny Chine no efa mampiasa ny Sinovac amin'izao araka ny AFP. Fa namafisin'ny filan-kevitry ny ministra omaly ny fanambarana nataony Gina Rakotomanga tao amin'ny page Facebook ny izay nilaza ny tsy asany intsony ny fitalehavana ny serasera ny fiadidina ny Repoblika. Isoatina Rajoely Soa no notendrena eo amin'ny toerany manomboka izao andraikitra hafa ao anatin'ny fitondram-panjakana ihany no nambarany Gina Rakotomanga fa iantsona azy. Isoatina Rajoely Soa kosa dia efa nitana andraikitra ambony maromaro tao anatin'izy asa-panjakana nanomboka ny taona 3 sy 2 arivo ankoatra ny mampanao gazety azy tamina fahitalavitra tsy miankina teto Madagasikara. Nandritra ny 2 taona mahery no nisanan'ny Gina Rakotomanga ny fitalehavana ny serasera ny fiadidinan'ny Repoblika ravantany vao nandray toerana mahafilo azy Andry Rajoely. Izareo mpiara-miasa akaiky tamin'ny filo tsy nitsitsy fitenenana ho fiarovana ny fitondrana ny tenany ary izareo tompon'andraikitra ambony mavitrika amin'ny fanehoan-kevitra ao amin'ny tambazotra. Tamin'ny alalan'ny fanambarana tao amin'ny pejiny raha teo omaly no nampahafantariny Gina Rakotomanga fa voantso amina andraikitra hafa ao anatin'ny fitondram-panjakana izy ary natolotra ny Soatina Rajoely Soa ny fitantanana ny serasera eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Fotoana vitsy taorin'io dia namafisin'ny filan-kevitry ny ministra ny fanendrena ny taleny serasera vaovao ao an-dapa. Fantatry ireo mpisehatra amin'ny serasera momba ny asa-panjakana tsara raha Soatina Rajoely Soa izay efa nisahana ny serasera ny ministeran'ny varotra tamin'ny taona 1 sy 2 arivo. Efa taleny kabinetra ny ministerio ihany koa. Ankoatra izay, efa nisahana andraikitra maro tamina orinasa sampandraram-panjakana ny tenany ary efa mpanao gazety ihany koa. Niatrika fitsarana heloka be vava androany ireo malagasy 3 lahy sy ny teratany frantsay iray vao apanga tamin'ny famonoana ny Daniel Rajane teny amin'ny lasity Ivandry tamin'ny volana septambra 20 sy 2 arivo izy ireo. Raha itsika tao anaty fanadihadiana manaraka ity ary ny vokatra izay. Tamin'ny 2 ora tolakandro no nanomboka ny fitsarana ireo voapanga 4 mirahalahy. Naritra ora 5 ny ady hevitra ary nifandimby teo ny fitondrana pirofo manitrikitrika sy pirofo fiarovana. Navoaka teo ny horonan-tsary mampiseho ny fitantaran'ny Lionel Lelièvre ny fomba nanatanterahana ny famonoana ny Daniel Rajane teny amin'ny lasity Ivandry tamin'ny volana septambra 20 sy 2 arivo. Ho an'ny fiarovana ny voapanga dia tsy ampy anam-porofona ninninona izany. Nabaran'izy ireo raha teo fanalaina antery sy tamin'ny herisetra ny fiankekeloka ary nojerena ny horonan-tsary mampiseho ny fomba ny samborana any Lionel Lelièvre sy ny piasany iray nentina nilazana fa nisy herisetra. Rariny tokoa raha nisy ny fampiasana hery no ny fahalalana fa olona mitambasy ny ho samborina hoy ny mpangataka honitra. Reto koa ny fijoroana vavolombelona nataony mpiandry moto teo amin'ny lasity nanambary olona io fa nahita olona nampiayay nitovy endrika tamin'ireo voapanga. Nandritra ny teny fiarovana nataony mpisolo vavan'ny fianakavian'ny maty no naharenesana fa efa nomany ny divon'olona ity. Nangataka ny fampiarana ny lalàna ny fampanoavana ambony.
raha toa ka samy mitondra ny teny fiarovana ny tsipaka ireo pirofo avokoa ny mpisolo vava miisa 4 ny sana ny fiarovana ireo voapanga dia nametraha-panontaniana amin'ireo olona voatonon'ilay teratany frantsay tanaty horonan-tsary voalaza fa naniraka azy nandrasana ny faneho-kevitry ny andaniny roa fa niakatra ny vidin'ireo akora fototra amin'ny fanodinana ny menaka any amin'ny tsena iraisam-pirenena antony mahatonga ny fiakaran'ny vidin'ny menaka amin'izao fotoana izao izany eo ihany koa ny fanarotana ataon'ireo mpamongady amin'ny vidin'ny menaka raha toa ka 5,000 sy 1,000 ny 2 litatra na iray daba tafiakatra 2,000 sy 1,000 sy 1,000 ariary izany any amin'ny mpamongady ka lasa mampiankatra ny vidin'ny menaka eny an-tsena mamokatra menaka 300 taona isan'andro anefa ny orinasa mpanodina menaka ao Toamasina ary mbola ampitsaratra eto ny tahiry entina amatsiana manerana ny nosy. Nahitana fiakarana trano ny vidin'ny menaka eny an-tsena nanomboka ny volana aprily 2020 sy 2020 lasa teo. Mampiakaiky ny mponina amin'izao fotoana izao izany. Ny fiakaran'ny vidin'ireo akora fototra any amin'ny fanodinana ny menaka any amin'ny tsena iraisam-pirenena no fantatra fa antony mahatonga izany. Hatreto firenena 4 avy any ivelany Argentine, Brésil, Indonésia ary Malaisie no hanafarana ireo akora ireo. Saingy niena ihany koa ny famokarana ireo akora ireo any Argentine sy Brésil no ny fitokonana ataon'ireo mpamboly sy ny krizy ateraky ny valanaretina Covid-19. $620 ny métrique tonne ny tonne ny menaka tsy voahodina zany na huile brute miainga any ampotony any Argentine na any Brésil. Amin'izao fotoana zao herintaona tiarina mahery kely dia 1220 zao ny vidin'ny menaka huile brute any ampotony. Zany hoe zany nisy fiakarany efa ataontsika hoe 100 zany raha hoe ny menaka ny akora tsy voahodina zany no resahana. Na izany aza misy ihany ny fanararotana ataon'ireo mpamongady amin'ny vidina menaka. Ireto farany mantsy no afaka manjifa izany any amin'ny orinasa mpanodina. Raha toa ka 5,000 sy 1,000 ny iray daba na 20 litatra any amin'ny mpamongady izany tafiakatra 2,000 sy 1,000 sy 1,000 ka isany mampiakatra ny vidin'ny menaka any an-tsena ihany koa. Tsika samy tokoa tsika samy tokoa misy manararoatra okotsorony zany satria raha niona tamin'ny olona zay any amin'ny faritra Valpinson iny eto Toamasina zany dia nanambara taminay zareo hoe ny vidin'ny jerrycan 20 litres raja na ren'le huile de palme reny zany dia 112,000 ariary ozy ny vidin'le izy zany. Zay niakany mpanjifa azy ary mariako nefa hoe ny elany eto amin'ny usine dia 105,000 ariary. Zany hoe jerrycan ray zany miala eto amin'ny usine hatreny Valpinson dia lasa misy tombony 7,000 ariary. Zay tsoroko hoe na ny orinasa raha tsy mahazo tombony 7,000 ariary zany ao anatin'ny jerrycan anankiray. Ny orinasa mpanodina menaka ao Toamasina nefa mamokatra menaka 300 taona isan'andro. Raha nambaran'izy ireo dia mbola ampy aloha hatreto ny tahirina menaka. 420 tapitrisa litatra no entina amatsiana manerana ny nosy. Ho tonga amin'ny tapaky ny volana Jona kosa ireo akora vaovao. Fa tsy avy amin'ny valanaretina velively hoy ny fiara-midiniky ny mpiasa malagasy na ny CTM Confédération des Travailleurs de Madagascar no mahatonga ny orinasa sahirana amin'izao fotoana izao naneo ny tsy fanana ny fanjakana tetika sy paika mazava entina mpandrosoana ny firenena ny fisian'ny coronavirus milomano ao anatin'ny fotaka mandrevy ny fahatrana hoy ny CTM ny mpiasa isan'ireo orinasa mitaraina ny Sofitrans misehatra eo amin'ny seranam-piaramanidina ity orinasa ity izay miankin-do tanteraka amin'ny Air Madagascar izay vao nampiato ny mpiasany. Any Sofitrans ny 530 isanjato ny petrabola eo anivon'ny Air Madagascar araka ny fanazavana mitana ny fikarakarana sakafo fanadiovana sy ny fandraisana ireo mpandeha ity sampana iray ity. Tokatrano efa-jato no velomina saingy tsy voalohan'ny Air Madagascar raha ny fanazavana ny volan'izy ireo. Efa miatra anaty vilan'ny mpiasa mihitsy zany zao ny fiain'ny fahaserana. Donc ny angatahanay zany dia mangataka hoe aiza ny tokony hijereva amin'ny fanjakana ny anampiana ny mpiasa malagasy foezaka zay zany ny tena hoe foezaka amin'izao satria raha dinihana zany le 700 ny PIB zay ampidirin'ny tourisme eto amintsika zany
tokony mba hisitraka an'izay zany mpiasan'ny tourisme am'izao zay misehatra amin'izao tokony hisitraka amin'izay hoe raha hijerevantsika indray zany ny atenatena ezaka hoe moyen terme dia efa mba misy ve plan na zavatra napetraka ny fanjakana raha mba hiteny zany hoe fa misy ve ny fond anaovan'ireo orinasa ireo a misehatra amin'ny tourisme io tiako tenena ny sous-traitance ao anatiny mba misy ve fond ahafahany zareo andreo lasa satria raha amin'izao fotoana zany zany ao latsaka ao anatin'ny fahaseranana daholo ny orinasa. Araka izany, tokony mitady vahaolana ny fanjakana amin'ny fampaharetana ny asa mifandraika amin'ny fizahantany, misedra olana ny seapirina rehetra hoy ny fiara-midinika ny mpiasa malagasy na ny CTM, isan'izany ny fizahantany, fambolena, fitaterana, fampianarana, fandraharana arenan-kibon'ny tany sy ny maro hafa. Tsy ny coronavirus velively nefa no mahatonga ny fitotongana ny toe-karena ho izy ireo, fa nisy fanahana paikady entina mampandroso ny firenena. Ankehitriny ny tetim-pandaminana anarenana toe-karena aorian'ny valanaretina dia hita be ihany dia tsy hita be ihany ka bary amin'ny vavahady resabe la EPNDU tsy hay hoe maty sa velona. Ny teti-bolany herintaona ihany no fetra mifandraika marary ny seha-pamokarana rehetra noho ny fitatanana hafa ambilany kely manjavozavo ny anio ihany ny fisehan'ny valanaretina Covid-19 dia tsy antony mafonja velively na koa tokana mampisy ny fahasahiranana fa singa mapitanjaka sy mampivandravandra ny votoatiny tsy fisehan'ny tetika sy paika mazava hoentina ampandrosoana ny firenena mihitsy. Manolotra sosikevitra amin'ny amelomana ny dinika sosialy mivelatra sy maharitra ka ametrahany ny tontolo ara-tsosialy vaovao mifototra amin'ny fiahinan'ny olombelona mpanantanteraka ny asa ny CTM. Manapetrabola ny banky iraisam-pirenena ahafahana hiantrehana krizy hoy ny CTM. Ny fihetsehan'ny governemanta nefa no ahafahana misitraka na tsy io fanampiana io hoy ny fanazavana. Vaovao eo amin'ny lafiny fanabeazana kosa indray dia ao anatin'ny fanontana ireo antota taratasy ilaina amin'ny fanadinana BEPC sy CPE ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Efa mamaraparana ny laza adina BEPC ary andala-panomanana ihany koa ny laza adina CPE. Tsy nisy niova fa voatazona avokoa ireo daty voatondro hatrany amboalohany anatanterahana ireo fanadinam-panjakana roa eny amin'ny ambaratonga fototra ireo rindra tahiry sy rivonirina teka leo no mitatra ny andindiny makasika izay. Ny talata 4 Jolay izany hoe afaka iray volana eo sisa dia hiatrika fanadinam-panjakana CEPE ireo mpianatra taona fahadimy. Tsy nisy hiovana ihany koa ny daty ny 7 hatramin'ny 12 Jolay voatondro ho an'ireo anala BEPC. Omaly no nidina hifotonjery mizotry ny fanomana ara-teknika ny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. 20 isanjato ny laza adina BEPC no efa natonta. Raha ho an'ny CEPE indray dia efa tena ao anatin'ny fanomanana zany fanadinana zany ny ministera amin'ny alalan'ny direction des examens. Ka raha araka io daty izay napetraka io dia mifanaraka tsara amin'io daty io zany ny fanomanana ny fanadinana amin'ity taon'ity, zany hoe tsy misy tokony ahina zany amin'izay fikarakarana izay fanadinam-panjakana izay amin'ity taona 2024. Iroso tsy ho ela amin'ny fanateran'ireo laza adina amin'ny distrika misy eto Madagasikara ny ministera tahaka ny mahazatra dia ireo toerana lavitra no anomboana izany ary faranana ho an'Antananarivo. Fiarovana ny laza adina dia tena matotra tokoa satria raha hitantsika amin'izao dia feno mpitandron'ny filaminana ato amin'izao. Zany hoe ireo mpitandron'ny filaminana ireo dia misy ny ery amin'ny vavahady hitantsika teo ny zareo avy amin'ny gendarmerie nationale, ny aty anatiny ahitantsika amin'ny polisy firenena, ao anatiny ao koa mbola misy ny CIS izay rahatasy amin'ny présidence ireny. Ireo dia manao ny fiarovana amin'izany lavina izany ka tena voaritra teraka ny laza adina amin'izao fanomanana izao. Misy 520 sy 300 sy 1,000 sy 400 sy 10 ireo mpiadina voasoratra anarana amin'ny CEPE, izany hoe nitombo isanjato raha oharina tamin'ny taom-pianarana lasa teo. 70 sy 700 sy 7,000 sy 2 alina avy amin'ny sekolim-panjakana ary 20 sy 300 sy 1 alina kosa avy amin'ireo sekoly tsy miankina manerana ny nosy.
fa 6 volana tao ry nanatanterahanyireo mpanao lalana ny taratasim-bola teny anivon'ny fanjakana tsy mbola naloha ny fanjakana ny volan'izy ireo mpandraraha ny lalana manodidina ny 300 miakapeo mitaky ny volan'izy ireo amin'ny fanjakana tsy namaly antso ny fanjakana na dia fampahafantarana fotsiny ihany aza famonona fotsiny amin'izy ireo ny fanambarana nataony tale jeneraly ny tahirim-bola tamin'ny fiandohan'ny taona hoy ireo mpandraraha ireo feno azariana sy Stéphane Rakotomalala. Mangina ary tsy mifandray amin'ireo mpandraraha ny lalana sy ireo niara-ny asa na hafanana mitahizany ny fanjakana hoy ny fitarenana. 6 volana lasa no tonga teny ampelantanan'ny tahiry ho an'ny lalana ny taratasim-bola na faktura an'ireto mpandraraha ireto saingy tsy mbola voaloha hatramin'izao. 6 volana lasa zay nefa napetraka ny faktura tany amin'ny pont routier 6 volana teo aoriana zao mbola tsy voalofina ihany zay. Io zavatra io nefa dia zao misy contrat izy io ary ny fanjakana dia nanao titre d'engagement financier manana an'izany ny fanjakana manana izy au 31 décembre 2020 izy misy disponibilité na 94 milliards d'ariary ahafahany mandoa ny volanay 33 milliards d'ariary ny engagé amin'ity resaka ity maninona raha manana izy 94 milliards d'ariary zany zavatra zany tsy fonay ka ty taratasy momba zany ty azonareo jereny tsara mena anao ity manam-porofon'izany milaza koa izy fa tsisy blocage ny paiement io ary milaza izy fa ao aloha ao arina kely tamin'izany fotoan'izany tamin'ny volana février miteny izy hoe tsy mihoatra ny telo volana. Tapitra ny volana mety eo ifepotona nambaran'ny tompona andraikitra eo anivon'ny tahirim-bola io. Anton'izao fampiantsoana mpanao gazety izao ny tsy fitazomana ny teny nomena azy ireo tamin'izany. Mahana olana any amin'ny banky mpamatsy entana sy mpiara-miasa ireo mpandraraha ireo ankehitriny. Miara-ny asa tamin'ireo banky zay fournisseur zay efa nananay relation hatramin'izay nanantanterahana ny asa atria trano zay dia voafitaka satria ny vola tsy alohan'ny fanjakana nefa zay nanome fotoana an'ireo banky zay tsy mitsahatra mitombo ny intérêt alainy ireo fournisseur nakanay entana matériel mitory anay any amin'ny raha-pitsarana. Tsy hanao iatsika andalambe na ambolo korotana ireto mpandraraha ireto araka ny nambarany fa miandry ny fahendren'ny fanjakana manangana fotodrafitrasa eto sy eroa. Fa tombontsoan'ny olona rehetra ny fananana tontolo iainana voaro afaka misitraka vokatsoa azo avy amin'izany avokoa ny rehetra toy ny zavamaniry izao izay nahafahan'ireo mpikaroka malagasy maro namokatra fanafody entina miaro amin'izao valanaretina Covid-19 eto amin'ny firenena izao. Anisan'izany ny CVO izay isan'ny novokariny IMRA mpamokatra fanafody nentim-paharazana amin'ny alalan'ny zavamaniry eto Madagasikara notohanany fitondram-panjakana hatramin'ny farany io vokatra io ankehitriny tsy nijanona tamin'ny CVO ny IMRA fa namokatra fanafody hafa vita amin'ny zavamaniry adina amin'ny valanaretina Covid-19 hatrany antsoina indray hoe cocktail d'huile essentielle fanazavana fanampiny mahakasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny Dolphe Rakotonia. Mbola maro zavamaniry azo trandrahana anaovana fikarohana eto Madagasikara indrindra ny zavamaniry ity tombontsoa antsika araka izany ny fanajana ny tontolo iainana ahafahana mitazona azy ireny. Anisan'ny nanampetsaka ny malagasy nentina ny ato tamin'ity valanaretina Covid-19 ity izao ireo fanafody vita amin'ny zavamaniry nataon'ireo mpikaroka malagasy maro ary samy nanana ny maha-izy azy avokoa izy ireny. Plante sauvage dia mbola betsaka fa zao efa eo nareo dia manentana ny olona tsy hanimba tontolo iainana. Fa itsika olombelona ihany no mamarana ny tantarantsika rehefa manimba tontolo iainantsika satria le produit ampiasaina ohatra zao zany mihena be tsika nefa mitombo isa be mihitsy zay zany le olana. Mpamokatra fanafody nentim-paharazana vita amin'ny alalan'ny zavamaniry eto Madagasikara ny IMRA nampalaza ity toeram-pikarohana ity nandritra ny fisiany valanaretina Covid-19 eto Madagasikara ny famokarana ny CVO izay notohana ny fitondram-panjakana. Ankehitriny nefa namokatra fanafody hafa indray ny IMRA ny cocktail d'huile essentielle izay natao iarovana amin'ny tsimikaretina coronavirus. Tsy mifanipaka fa mifandanja amin'ny CVO ihany anefa raha ny fanazavana ity fanafody vaovao ity. Faneno tsara mihitsy ireo ary afaka atao miaraka ireo
ity tonga dia apetraka dia atao anatin'io le diffuseur io dia mba afaka ao anatin'ny trano zany dia mba afaka miresaka tsara ianao dia fa mba misy tonga any amin'ny orona ho any miaro zay a le tsy mikaretina tsy ho hiditra fa rehefa tafiditra koa izy any anatin'ny ra zay mantsy ny zavatra mety mitsanga misy tafiditra any anatin'ny ra izy a dia amin'izay fotoana zay tsy maintsy hoe ampitombona amin'izay a le hoe arony vatatena eo ny idiran'ny CVO sy ny ata mbola mitoeraka izany ny famokarana CVO ao amin'ny IMRA amin'izao fotoana izao nambarany Italia General ny toerana kosa fa tsy izy ireo no namokatra ny CVO plus. Entsika ny fampalam-baovao kosa rety vaovao iray sampirenena ity mandeha ny fanadihadiana maromaro ataony rafitra manokana mpanadiady ao Afrika Atsimo momba ny kolokolo mifandray tamin'ny fandaniana sy fampiasam-bola nandritra ny ady amin'ny valanaretina COVID-19 olona roa miara-miasa akaiky amin'ny ministry ny fahasalamana any an-toerana no isan'ny voasaringotra ho nandray vola be tsy mazava tamin'ny alalan'ny famoaham-bola momba ny resaka fifanarahana eo amin'ny lafiny serasera fandaniam-bola mandidina ny 20 amin'ny 700 tapitrisa euro eo no iompana ny fanadihadiana ao Afrika Atsimo. Fanampanazavana. Nanomboka ny amafy ny fanenjehan'ireo raharaha mifandray amin'ny kolokolo sy ny fandaniam-bola nampiasaina tao Afrika Atsimo noho ny COVID-19 nanomboka ny volana febroary lasa teo. Ny SAU na ny sampandrara manokana momba ny fanadihadiana any an-toerana no misahana ny fanadihadiana lalina. Hatreto mpiasam-panjakana 13 no ayahino ho ny ray petsapetsa rehefa nentina ny atrika fampanoavana. Orinasa 720 isa ao Afrika Atsimo ihany koa no tafiditra anaty lisitra mainty ary mety tsy azo tsenam-baro-panjakana intsony. Raha nampiasaina 2700 tapitrisa euro voalaza fa nampiasaina nandritra ny ady tamin'ny COVID-19 no anenjehana azy ireo. Misy mpiara-miasa akaiky roa amin'ny ministry ny fahasalamana any an-toerana tafiditra ao anatin'ireo ahiny ho nandray anjara mivantana tamin'ny famoaham-bola tsy mazava. Nanambara omaly ny tompon'andraikitra iray avy eo anivon'ny SAU izay misahana ny fanadihadiana fa efa miasarotra ny dingana misy ny fanadihadiana ankehitriny ka sarotsarotra ny ilaza ny tena votoatin'izany. Ny anambarany dia nanaiky ara-asa ny ministry ny fahasalamana Afrikana Tatsimo. Izoely Mkize izay tsy nandany fisiany tsy fanarahan-dalàna maromaro sy ny osoka teo anivon'ny ministera tanotanina saingy nilaza ihany koa fa fotoan'izao andraisana fepetra. Fifanarahana tsy mazavazava manodidina ny 4,000 eo no tsikatra ireo mpanao fanadihadiana izay nividiana fitaovana sy asa mifandray tamin'ny ady amin'ny valanaretina tao Afrika Atsimo. Efa polisanjaton'ireo antotantaratasy ireo no efa nojerena akaiky. Nilaza ny SAU izay sampandrara eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana fa mitoy ny fandinihan'izy ireo ny fitoriana mikasika ny tsy fahaiza-mitantana sy ny tsy fanarahan-dalàna tao anatin'ny ady amin'izay COVID-19 izay. Ny alohan'ny tena isarana tendeha hoentina ampafantana amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitsoma. Ho an'ny faritra avaratry ny nosy anjombona tanteraka ny tontolo andro rahampitso ho an'ny Dianasy isava manelanelana ny 20 hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra andrefana kosa ny Sofia sy Betsiboka dia homaloka hatrany ny andro raha toa ka hifandimby ny raona sy ny masoandro any amin'ny faritry Boeny sy imelaky ny maripana vovinavina ho ambany indritra ny toerana dia hita ao amin'ny faritra Betsiboka 20 degré Celsius. Ho an'ny ilany atsinana ny nosy toy ny faritra Nalanjorofo, faritra atsinana sy aloatra Mangoro dia homaloka ihany koa ny tontolo andro ny rahampitso fa 4 jona ny maripana dia eo anelanelany 7 hatramin'ny 20 degré Celsius. Ho an'ny faritra Afovoantany dia somary ilatsaka kely ny maripana ahitana hatrany amin'ny 20 degré Celsius izany ao vakina karatra raha toa ny ambony indrindra 20 degré Celsius any Bonglave amin'ny ankapobeany dia homaloka tanteraka izay andro rahampitso izay. Igisaka any amin'ny ilany
atsimo atsinanana kosa ny vinavina ho anamoro manisy matsiatra ambony dia tsy fanalavitra amin'ireo toetrandro eto Antananarivo. Ahitana orana kosa nefa ny any Vadovavy sy atsimo atsinanana. Ny maripana vovinavina ho ambany indrindra dia ny ao Amoromani 20 degré Celsius raha toka 20 degré Celsius no ambony indrindra. Farany ho an'ny faritra andrefana ny Madagasikara ny any Androy sy Anosy dia isitraka orana raha ampitso na izany zany dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro any antoerana torak'izay ihany koa fa saingy ho maina ny any Menabe sy ny faritra atsimo andrefana eo anelanelany 20 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana vovinavina. Dia izay indray ary no azona totra tato anatin'ny fampalalam-baovao ny Le JT tamin'ity andro an'ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola mitohy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra Dremina fa ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Eny matoka. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Beurre Montfleury, manolotra anao ny Le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.